Ela baba zay ela zay nandalo fety somary nisy weekend lavalava ma taminantsika nanomboky sabotsy nandia dimanche latsinainy Pentecôte akory alitsika jiaby manaraka radio télé nakay fanojo koa tsika nankia kabary mandalo am tanana nomaly tsy nisy vaovao tsy sababondraha fa kabary mandalo am tanana kam ndro manomboky nany raha ty nankia talata miarabatsika jiaby tojiny Pentecôte iny latsinainy Pentecôte ndraka dimanche ny Pentecôte teo za matoko fa nanao fety sambatra olo jiaby satria fety masina io fety ny kristiana ile hoe nidinany fanay masina ambelatsika eo iny akory aly wasalamu alaikum warahmatullahi tahana wa barakatuh atsika lany zay mitandregny ndraka manentina anay nankia talata faraika ambiny folo ny volana jona 7 sy 2 arivo ikorana amizay tsika nisy pasteur raiky amin'ny l'église adventiste tamin'ny tinainy raiky teo iny tsy le tinainy nomaly fa le raiky taloha iny maty tala réunion tao narary izy fa tanatin'ny fotoana maromaro naty tala réunion tany nandesy ta Madagasikara teto tatananarivo tao boka tao izy nandesy taminantsika tamojangaya teto tam complexe sportif tao fatiny pasteur Herinirina Jasmin filohan'ny l'église adventiste izy am ranomasimbe indiana nato nalevy tamojangaya teto izy io jeretsika kabary nandalo tam dimanche teo Nalahady fa 7 ny volana jona taona 7 sy 2 arivo tokony tamin'ny folora marina teo no nigadina teto ataptanana ny mahajanga ny nofo mangatsika ny pasteur Jasmin Herinirina filohan'ny fiangonana adventiste ty amin'ny ranomasimbe indiana nisy ny fitsenenandrazana teny apare mahitsy tamin'ny fotoana io avy hatrany dia niazo ny complexe sportif izay toerana natanterahana ny fitaom-pivavahana farany nisy ny fijoroana vavolombelona mahakasika ny fiainam-piainany ity pastora Jasmin Herinirina ity izay natao ny solotena ny fianakaviana tamin'ny fotoana io Yesterday at the memorial in Antananarivo, I shared some of the qualities of my dad. Tahun fanprovavana tany Antananarivo dia nizara ireo manatrika ny toetra tsara izay nananany maiko. Today I'm going to share something that he left in me and in my family. Androany kosa dia nizara nareo zavatra izay zarainy sy napetrany tamiko sy tamin'ny fianakavinay. Mimi yesterday expressed how my dad was always smiling and always calm, always had a serenity about that. Malia dia suritako fa ni dadako dia tony manakaliva fentsiki. He had a huge task. He was the head of the family, the head of the union, the head of the church, and that put lots of responsibilities for him. Iza tokoa goavana ny ndraiky amin'ny maha-fianakaviana azy amin'ny maha-filohan'ny union asienne to. But he was calm, he was at peace, despite all the challenges. Fa anatin'ny fatonina manakarivo izy manana fiadanana koa na dia io izay ireo fiakiana maro isan-karazany izay tsy maintsy hatrena. Taorinan'izay dia nandroso tamin'ny toroteny na niafatra izay nataony zanany lahy izay pastora amin'ny fiangonana adventiste any California ihany koa. We were lucky enough, my family and I, to have received visits from many people around this island. Nanana tombosoa izahay fianakaviana nandray famangina fa fiarahamory amin'ny olona maro eto amin'ity. We had so many
say he was gentle and humble. Some said he was a great leader. What a biography. What a biography. What a life. But if I'm honest with you, those words didn't do it for me. Nandritra izany dia notolorana Chevalier de l'Ordre National ihany koa izy noho ny zava-bitany. Tao amin'ny complexe sportif Pisikina ihany koa no nanatanterahana ny famangina ireo fianakaviana izay nitariha ny solotena-panjakana teto Mahajanga. Tompon'andraikitra ara-panjakana, ny havana, ny mpino, ny tapaka sy namana. Taorinan'izay dia noentina teny amin'ny fahasambaza teny amin'ny La Cornice izay toerana andevenana azy. Mandriam-piadanana Pasteur Jasmin Ernirine. Fisaorana ny fianakavian'ny Pasteur Ernirine Jasmin dia manolotra fisaorana n'Andriamanitra tamin'ny nanatotosana soamatsara ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny Pasteur Ernirine Jasmin. Manolotra fisaorana ihany koa any filohan'ny République, ny filohan'ny Sénat, ny membre ny gouvernementa rehetra, ny fiangonana Adventiste manera ny division Afrique, ny Union de l'Océan Indien, ny Fédération Avaratra Andrefana, ny préfet ny Mahajanga, ny lehibe ny Faritsiboeny, ny commune urbaine Mahajanga izay tarihany ben'ny tanàna, ny TVHFB, ny radio Oasis, ny mpiangona ao amin'ny fiangonana Adventiste eto Mahajanga, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana rehetra ary ny vahoaka ny Mahajanga izay tonga ny dododina notrina. Andriamanitra manakaripasoavana ane hitahy ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Tsy manay fa mbola manapodindraiky koa zay ekipan'ny radio télé nakay koa miara ory mirary fiononana feno na ny fianakavian'ny Pasteur Ernirine Jasmin. Zay le kabary nandalo tamin'ny dimanche teo tamin'ny andron'ny Pentecôte iny fa atsika ivadiky vaovao hafa. Kabary nandalo tamin'ny tanàna koa nomoaly koa fomboy ireo tao tsara rano ambony tao baba. Nisy laolo raiky tiky nanendaka. Ambarandreo police ndo nendainy. Le police koa matonga de ny flingue taraiky laolo tiky nandia paka anatin'ny tranon'olo lefa maro kabary nandalo fa sitraka rarony zatovy ndo mikorana aminantsika hoe karakory ino kabary nandalo ta tsara ambony tao sitraka tantareo aminay kony. Ny refitra indrony basy tao amin'ny fokotany ny tsararano ambony ao anatin'ny secteur N3 tovolahy iray 20 taona no maty sradrano noho ny tifitra nahazo azy teo amin'ny tendany sy teo amin'ny fony raha voalazany ireo nanatry maso. Alaninina mihitsy zany zay fa tonga de zay sy mamako tato anatin'ny trano ta zany boka amin'ny barazy eto tsy fantatra ko hoe na avyaza aloha izy fa tonga de niditra avy amin'ny couloir iny izy tonga de amin'ny barazy eto zay mifanena de mitazona tendany ohatran'izao izy ny azokonina de mampanginana ka ohatran'izao anamoa iza de mangina zafady ozy zany bavy mangina de nataony ohatran'izao tanany de niditra avy amin'ny ty kalbanao ty ato izy de rehefa niditra avy ao izy
eo izy nifitsaka ambadika ny tieto zany de za zany tsy nahay fa everiko hoe olona samy mamamamo avy any reo de niady tamin'io famango tavoangy de rehefa tonga teo am'izay zany izy i polisy iny tsy ampy ata tsasakadiny natongavany de tonga koa polisy iny de hoe lasaiza izy teo nambarany zany fa zaho nambarany zany mila hitifitra anazy mila vitaiko misy nambarany zany izy fa rojoko nambarany nisy tomony rojo inona moa azy rojo volamenako nambarany nisy tomony ambony moto zaho izy teneny zany fa le bandy fa malaza mihitsy nambarany amin'ny tanàna ty eto de za am'izay nyteny tsy hitako hoe teneniko zany satria izy eritreritrako hoe veriko hoe olona mifamango bokany reo de hoe andeha hisambatra anazy izy de ambarany zany misy anazy fanao niany nambarany tifiriko koa de nitondrony anaka le basy de rehefa nitondrony taminaka basy tonga de nangitakitaka boko zany tomany de miboaka am'izay mamako boka anatin'ny trano tato izy teny mamako zany fa misy inona de tonga de nitondrony amin'ny mamako koa le basy anareo nambarany tsisy afaka am'ty fa aza mihetsika eo teneny tamamako zany zay teneny mamako zany tsy mahay nininona zay ozy izy tsy mahay nininona ka hoanany tsy raha tsy mahazo mihetsika eo nambarany zany fa tifiriko anareo na nambarany vao maindra geste tonga de atelina anareo nambarany bala raiky farany ato tiky de zany boko nyteny sefo ina olona tsy hainay na aveza fa olona tonga de niditra fotsiny anatin'ny tranonay ahoana moa ny ahaizanay anazy tamin'ny fotoana io vao nahenony zava-nisy ny sefoko tany ny tsara rano ambony dia nidina teny an-toerana ka mitantara ny zavatra hitany kasika ny trangan-javatra nomaly folo jona arivariva tokony eo amin'ny enina eo dia tovolahy anankiray izay araka ny fahafantaran'ny manodidina satria ny tenanay dia nandeha tany tamin'ny fotoana io dia zaza efa avy nivoaka ny gadra izy io araka ny firesaky ny olona nefa nazanaty zany dia araka ny enina ihany koa dia polisy io voaendaka io dia nampijanona le polisy mijanona tsy nijanona izy de voatery nandefa tifitra zany le polisy navoan'le zaza ary ny tena loza dia nandositra tamin'ny tranon'olona anankiray izay tsy fatany koa ty zazy tia dia io trano indray ny saika nidirana any satria ny tompo-trano ny saika voatifitra niaraka taminy satria ny polisy izay nanenjika azy avy eto afara dia tsy nahafantatra fa nataony fahonamany le izy ka saika voatifitra koa le raha matotompo-trano araka ny fahenonay moa dia matsitradrano io zaza io taorinan'ny tifitra nahazo azy araka ny firesaky ny olona dia eo amin'ny tratrany aviny voatifitra sy eo amin'ny tendany eto amin'ny fokotany tsara rano ambony izy tompoko fa tsy mbainay manilikily de rehefa nenay matitra tamin'ny fotoana nandalovanay ny maraina ny talata teo dia efa ao amin'ny fianakaviany ny razana raha toka ny ariva ny alatsinainy fahafolo ny volana jona taona 2024 tokony tamin'ny enora ariva noho ny sehoany io tranga io impody resaka patekoty atsika fa ambelatsika eko le kabariny mandalo tamin'ny tanàna tamin'ny fokotany tsara rano ambony tao nomaly fa atsika korana resaka pantekoty tamin'ny dimanche teo io fa nambarako tamin'ny atsika voananomboka teo iny hoe izy koa fa korana pantekoty ny dinany fanahy masina ho an'le chrétien zany io mankalaza pantekoty io isantaona karakory kabarinisy tamin'tiky jeudi rakoto vao andro lehibe ho an'ny kristianina katolika ny pentekoty fa atsiarovana ny dinany fanahy masina niendrika lela afo tamin'ny apôstôly mpianatry jesosy masina maria fanavoazana indray ny fanahy nomen'andriamanitra ny zanak'olombelona nandrehitra labozia avokoa ny kristianina rehetra teto amin'ny ekara fomasin'i jesosy tsara mandroso nanamarika an'izany fidina ny fanahy masina izany ny alahady 7 jona alahady ny pentekoty teo lay fanahy zay efa nolazainy Jesosy tamin'ny fotoanany ary teny izy hoe irako ny fanahy tsy kamboky ianareo fa irako ny fanahy ampaherinareo sy anazava aminareo ny zavatra rehetra zay mbola tsy heninareo na mbola tsy fantanareo na mbola mampisarasara anareo koa izy irako le manana dia tonga izy ka tsy hoe tampoka be fa efa niomana izy ireo kanefa nateo zay fomanana maolombelany mety kivy amaolombelany misarasale amaolombelany matahotra indraindray fa rehefa tonga lay fanahy masina dia afaka ho azy mitahotra tsy nisarasara tsony izy ireo ary sika rehefa mandray zany fanahy masina izany dia tsy hoe manao amin'izany fiteny zany hoe ataonao fiteny amin'ny fiteny asa dia tsy fantatra
fa mandray ilay fanahy masina izay mandoro manala le zavatra rehetra ao anatsika eo zany edika ny apretana lapozy ny apôstôly sy masy maria nipetrahan'ilay lelafy teo aminy mahay daholo tahotra sy ny zavatra rehetra fa sahajoro izy isika nampirehetra jirotsika satria to hoe mitondra lapozy iny dia ampirehetan'iny jiro iny andoro lay ao anatsika hoe fisalasalany lay tahotra lay fizaozaony lay fiavinavonany lay toetra maro ratsy isan-karazany nijaly sy maty ary nitsangako velona i Kristy niakatra any an-danitra izy ary nandefa ny fanahy masina ho antsika tamin'ny Pentecote fa maranana ny fankalazana ny Paka ihany koa ny Pentecote raha eo amin'ny fiangonana katolika feno avokoa ny fiangonana rehetra nanovo ny fanahy masina ilay mpitaridalana. Korana Pentecote mbola resaka fety to vaovao raiky ambarako nanareo manaraka tiky tamin'ny nanomboka sabotsy matonaly dimanche nandia lundi de Pentecote teo fety to zaka nataony fikambanana tsy amalao FFT fifanaovantsoa tsy mihety avy amin'ny district ny Bifandriagna fety to nandreo ren soma nihina reo nisy ombony vonoindreo taminan'io fa za tsy korana raha maro reportage ty ndro mivola hoe ino mazaka nisy nataony fikambanana tsy amalao boka amin'ny district ny Bifandriagna fifanaovantsoa tsy mihety zany. Ny commune ambanivohitra tsy amalao dia ao amin'ny district ny Bifandriagna misy azy faritry Sofia manana fikambanana matanjaka eto Mahajanga izy io fikambanana tsy amalao FFT fifanaovantsoa tsy mihety niorina tamin'ny volana febroary 427 mankalaza ny fahadimy amby 30 taona niorenana izy io amin'ny ty taona 724 ity tsy navelan'izy ireo andalo fotsiny anefa izany fa nanatanteraka lanonana manetriketrika ny fikambanana tsy amalao FFT fifanaovantsoa tsy mihety tamin'ny alahady fasivy ny volana jona teto amin'ny plaque Barday amin'ny trano mpikambana. Ny fiara-misakafo sy fiara-mialetaheta nataon'ireo mpikambana tsy amalao fifanaovantsoa tsy mihety omby matavy rono no vonona tamin'ny fotoana io nanesy omby izy ireo tamin'ny sabotsy fahavalo ny volana jona ny omby ray natao fiara-misakafo nofokena amin'ny tampihavanana fa ny iray ambiny nozarain'izy ireo manta tamin'ireo mpikambana rehetra ny alatsinainy ny Pentecote fahafolo ny volana jona izany hoe nanomboka ny zoma alina ny fety tsy mandromandry ary ny farana tamin'ny alatsinainy teo. Tagnatin'ny 5 taogno zay zany taogno raiky fogna zany président hafa zany nitondra fikambagna ty zany nanomboka tamin'ny 85 zaho président jusqu'à zeo zany mifototra amin'ny social zany ny fikambagna association tsy amalao mamangy marary de mifamonjy zany misy fasahiragnana ary miara mifaly zany amin'ny fotoagna zany iarahagna magnano azy eka zahay zeo zany 724 zay mbola tsy mikambagna na ohatra ty kambagna zany koa izy aza misalasala dia fa hela zany mipitrahagna teto tsy tafiditra agnatin'ny fikambagnana miavia zany miditra agnatin'ny fikambagnana mifankahaizagna mifampitondra ohatra atany le maro afa tafiditra ato kily maro isan-karazany natao nandritry ny ty lanonana ity fa 5 taona ny fikambanana tsy amalao fifanaovantsoa tsy mihety avy amin'ny district ny Bifandriagna naseho teto ny kolotsaina ho an'ny foko tsy mihety ny raradraraka ny hira sy ny gadokira avy amin'ny faritry Sofia Antosy Osky Malesa Baweji sy ny maro samihafa. Nisy ny fampafantarana ny mpikambana mandrafitra ny bureau ny fikambanana
nitoy tamin'ny fanarognana natao tamin'ny filohan'ny fikambanana sy ireo ray aman-dreny sojabe ary ireo nanampy tamin'ny fananganana nyity fikambanana ity ny lanonana fanomeza amboninahitra izany araky ny fomba tsy mihety. Naresaka ny fety fankalazana ny 5 taona ny fikambanana tsy amalao FFT fifavantsoa tsy mihety lanonana mandraparan'ny andro tsy nisy nitsoaka fa gitara miankiny ozy ny fivolagnana tsy nisy nitsoaka fa gitara miankiny ozy ny fivolagnana zay zany ny le kabary nandalo tamin'ny tanàna tary tamin'ny plaque bardet tary tamin'ny dimanche teo boka ny toy latsinainy satria mbola nisy ombre raiky nizaraindreo tampikambana raha io le izy manta fa le dimanche nandrahoindreo mivangoindreo samotraka io ndreo nohanindreo tamin'ny dimanche ny Pentecôte fety zany soma tao ambiance nandia nitantaranazy zany karaha mora fa anao koa tary mba nahita tsirony koa. Atsika io korana kabary hafa resaka fahasalamana le raha assistance plus nahazo laboratoire plus Judith Rakotovao. Feno 10 taona amin'ity 7 sy 4 arivo ity ny nisiany assistance plus eto Mahajanga. Manamarika an'izany ny fametrahana laboratoire d'analyse vaovao ho an'ny assistance plus antsoina hoe Labo Plus Mahajanga ka ao maro laka ihany no misy azy. Nampafantarina ny mpony eto Mahajanga sy ny mpiara-miasa ary ny mpanjifa ao amin'ny assistance plus ny fisian'ity laboratoire vaovao ity Labo Plus ny zoma fitojona ariva teo. No tanterany ateto amin'ny Fichine résidence ny lanonana ary nisy ny fandefasana horonan-tsary momba n'ity laboratoire vaovao Labo Plus eto Mahajanga ity. Laboratoire d'analyse médicale izy io ataoko angamba fa fitohizan'ny activité efa natao hatramin'izay ataon'ny vahiny hoe suite logique dia analyse médicale zay analyse médicale rehetrarehetra dia ho afaka atao ao misy ny analyse mikasika ny hématologie, mikasika ny biochimie, mikasika ny sérologie, mikasika ny bactériologie afaka atao daholy rehefa analyse ohatran'le mahazatra rehetrarehetra iezana ho atao daholy. Ny tena antom-pisian'le laboratoire ny assistance plus dia hitondra proximité zany hoe manakaiky kokoa ny vahoaka matetika zany ao aminay mila résultat d'urgence satria situation d'urgence foana matetika no mifanehatra aminay dia ilaina résultat d'urgence zay zavatra zay fa miankina amin'iny no afahana manapa-kevitra mikasika ny fitsabonan'le marary. Misy zany analyse ilaina ao anatin'ny ora manaraka ny tena atao hoe fahamaihana. Donc zay le proximité resahana ny olona rehetrarehetra afaka manao analyse ao amin'ny assistance plus tsy ny adhérent fotsiny fa ny rehetrarehetra te hanao analyse ao dia afaka manao analyse ao daholo. Mazava ho azy fa tsy maintsy misy ny traitement de faveur zay tsy mikasika akory ny prestation omena fa mikasika ny coût an'le analyse ho an'ny adhérent anay fa na ny coût omena ny be sy ny maro ara zavatra efa ny adiadina manokana sy mifandraiky indrindra amin'ny andrasan'ny maro mikasika ny atao hoe laboratoire zany hoe iezahana mba ahazatra ny gasy mitily aretina alohan'ny hitsabona azy. Teto Mahajanga no nametrahana voalohany ny assistance plus ary efa feno 5 taona izy amin'izao. Efa manitatra amin'ny tanan-dehibe hafa eto Madagasikara ihany koa ny tompon'andraikitra ankehitriny. Nafinaritra ny 5 taona niarahana teto BDB ny zavanisy BDB ny niarahananao raha ny mikasika ny prestation manokany assistance plus mikasika ny fahasalamana sy ny service médical zay ataony nafinaritra le izy BDB ny dingana ny lalovana atao anatin'izay 5 taona zay ataoko angamba fa mbola BDB no
afaka eritreretina ho fivoaran'ny assistance plus eto Mahajanga. Ity atao zay ampiodina azy tanteraka sy ahazatra ny olona mampiasa ny analyse médicale ao anatin'ny fitiliana ny aretina rehetrarehetra. Zay aloha ny voalohany. Zay moa le atao hoe vulgariser les analyses médicales ao anatin'ny pratique médicale eto Mahajanga. Tsy nouveauté zany akory fa za mino fa le laboratoire efa misy amizao efa manao an'izay rehetrarehetra zay, manamafy fotsiny laharana ny assistance plus amin'iny lafin'iny. Ao anatin'izay 5 taona manaraka isy eo mbola eritreretina ny anitatra ny activité any assistance plus amina activité hafa ao anatin'ny suite logique ihany koa any activité amizao, zany hoe les activités médicales sy les activités laboratoire dia mbola misy étape manaraka tsy maintsy andalovany assistance plus. Ankoatra ny fisahanana ny vonjyaina sy ny fahasalamana, mandray anjara eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy manampy ny manodidina azy koa ny assistance plus eto Mahajanga. Fisaorana ny fianakavian'ny pasteur Ernirina Jasmin dia manolotra fisaorana an'Andriamanitra tamin'ny nanatotosana somatsara ny fandevenana ny nofo mangatsiaka ny pasteur Ernirina Jasmin. Manolotra fisaorana ihany koa any filohan'ny République, ny filohan'ny Sénat, ny membre ny gouvernementa rehetra, ny fiangonana Adventiste manera ny division Afrique, ny Union de l'Océan Indien, ny Fédération Avaratra Andrefana, ny préfet ny Mahajanga, ny lehibe ny Faritsiboeny, ny commune urbaine Mahajanga izay tarihiny ben'ny tanàna, ny TVHFB, ny radio Oasis, ny mpiangona ao amin'ny fiangonana Adventiste eto Mahajanga, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana rehetra ary ny vahoaka ny Mahajanga izay tonga ny dododina notrina. Andriamanitra manakaripasoavana ane hitay ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Fa elaela zay nambaranay tamin'ny radio télé nakay teto fa fikambanan'ny zanatany karany io fa tsy anarany koa fa nandeny vangoendreo koa hoe gaskarana, zany ro anarandreo amizeo io fikambanana azoi. Par semaine reo mandeha mitety fokotany, fikambanana tiky mandeha mitety fokotany mizarana an'le raha manahirana fokotany misy nantsikany, sasany mahazo ampoly, sasany mahazo labasy. Fa tamin'ny fokotany tsara rano ambony tamin'ny sabotsy teo iny nizara hany, nizara lamba mafana, nizara jus, boka eo mbona azo mégaphone koa tsara rano ambony riavako anteo ma reportage tiky. Nahazo mégaphone ika farany modèle vaovao ny fokotany ny tsara rano ambony. Ny fikambanana azoi gaskarana nanome ny fitaovana io. Tsy misy takalo mifanatolotra maimaim-pona. Mbola tsy misy manana mégaphone raitra sahala amizao ny eto Mahajanga afa-tsy ny fokotany ny tsara rano ambony. Afaka ampidirana clé USB, afaka anaovana fandraisam-peo. Ity mégaphone vaovao be ity. Diboka faliana ny filoha ny fokotany ny tsara rano ambony Andriamatoa Edouard nahazo an'izany fitaovana izany. Fisaorana mitafotafo no nomeny ho an'ny gaskarana fikambanana azoi. Ny fokotaninareo zany avy amin'ny gaskarana zany. Misaotra nareo namana mpanohana amin'ny fitaovana toy itony. Fa zava-dehibe aminay ary tena tia dia laika farany mihitsy no azonay ity ka tena faly de faly ny fokotany tsara rano ambony. Ianareo moa hoe gaskarana, aminay nareo tsy gaskarana zany fa nareo gasy, fa nareo malala tanana. Gasy malala tanana zany na miaza anay anty ka mba miangavy anareo gasy namanareo koa mba manao toy izao. Fa raha isaky ny fikambanana zay mba manao ohatry ty de tena avitra ny majinika tompoko de misaotra indrindra. Ankoatra zay, mbola mitoy hatrany ny asa sosialy, fizarana sakafo masaka, ara-pahasalamana, be otrikaina, natao ny fikambanana azoi gaskarana, nahazo vary sy laoka ny vahoaka sahirana, ny zoky olona sy ny ankizy eto amin'ny fokotany ny tsara rano ambony. Tamin'ny sabotsy fahavalo ny volana jona teto amin'ny EPP tsara rano ambony. Mahazo lamba fitafy ihany koa izy ireo. Mafana ny andro eto Mahajanga,
nomena ranom-boankazo mangatsiaka tsara ireo vahoaka ireo ho fanalana etaeta. Manoloanan'izao asa soa ataon'ny fikambanana Azoi Gaskarana izao dia notanterahiny zoky olona ilay fahendrena hoe raha misy manome zavatra hoanao kinga miteny hoe sotra betsaka tompoko de nahazo sady ny voky sakafo agnainy nahazo akanjo mafana de samotratsy ny vetsisy koa tsika menakaby fa de voky era-poera saina. Sotra betsaka ten'Andriamanitra mba aniry olo fa tsy irin'olo mba tanteraka ny raha fikasa ataony karany malagasy mba ohatran'izao fana isatao sotra nareo tompo faly zahay misaotra ny karany malagasy nagnomeny zao sakafo voky zaza voky koa zahay beatry de lamba sara taregny azo mafana. Misaotra betsaka nareo nahazo lamba mafana sakafo engany mba ela velona daholo tsika rehetra. Ena misaotra betsaka nareo Andriamanitra nomba nareo ota iona amin'ny zavokely sy ny ray aman-dreny. De Andriamanitra manakariam-pahasoavana mba sy hanampy anareo de tahiny soamasara sika Samuela velona ambony tany de misaotra betsaka Fikambanana Azoi Gaskarana manao an'ity etsika sosialy ity tao anatin'ny taona maro sady manampy ny fokotany izy ireo amin'ny zavatra manahirana no manome sakafo masaka ara-pahasalamana sy be otrikaina. Ny hôtely Somo eny amin'ny bazary Mahabibo no miara-miasa amin'ny Azoi amin'ny resaka sakafo. Fa nareo tantaraiko raha tsika fa mikorana foana le kabariny Azoi Gaskarana tiky tamin'ny sabotsy zany andeha tatsara rano ambony tary le olo milatra io moko misy tsaiky misy olo be basy nantsaiky zay le bakoly andeha asiany kabaka latsaka bakoly am'izao reny vita amin'ny tany manga tsy haiko ino nanamboarandreo azy reny latsaka raha io tamin'ny tanantsaiky iny vaky basy nambarandreo amin'ny zanatany karana ohatriny vidinany raha io niteny am'izay le manangy zany le amin'ny sisisiny eo io 10 000 io pata bon ty 10 000 ameo kapila hafa izy asiany kabaka anazy mandeha amin'ny mamanazy any ty 10 000 vidianany kapila solondreo paka kapila latsaka tao zay le kabarina andalo tao fa atsika ikorana resaka fivavahana l'église vahany oloko ty par semaine maro événement tondreo amin'ny tanàna mojangay eto reo mila mojangay aty miova kristiana miova olo zany manaraka Andragnahary vao ny olo ka mipasika misy événement koa tondreo amin'ny semaine misy nantsika ty pasteur mikorana hoe ino le zaka misy ino le zaka tombony azo amin'ny raha tondreo ty manolotra ny araba ho antsika rehetra ampanaraka nyty invité plateau ity manolona sy ny fahasoavan'ny tompo ho aminao izany tonga indray ny fotoana zay ifanentanantsika moa eto amin'ity toerana ity makasika n'ilay fotoana ngeza be rahampitso alarobia amin'ny 12 ratoandro andro tsy fiasana izy io dia izay indrindra no anararotana zany manentana anao sy manasa anao ao anatin'ity fivoriam-bavaka ngeza be mitondra aloha hevitra hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra anisan'ny ngeza be ny fotoana zay natokana indrindra ho anao kristianina ho anao ihany koa zay mbola tsy mivavaka mihitsy azy na manana ny tokom-pinoana misy anao dia hoy zay hoe ity ny fotoana tsara indrindra ho anao iresantsika makasika ny amin'ny atao hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra mety tao anatina ady sarotra ianao na ihany koa hoe fahoriana lalina vokatry ny tranga misy mety tratrany aretina ianao aretina tsy sitrapanafody na ihany koa mety ho sitrapanafody le izy fa ny vola hoentina mitsabo le izy ny tsy misy mety ho sahiran-kevitra ianao anatin'izay na mikorotana ny tokantranonao ary feo andalam-pisarahana tsisy filaminana mihitsy dia hoy hoe mety ho anao indrindra ity fotoana ity raha navavaka délivrance ngeza be izy io anamotsamotsana atsika anapote atsika ary anongotatsika ifotony reo karazana herin'ny fanaraty zay nampitotongana ny fiainanao napidina ny fiainanao ary natonga ny fiainanao ohatrany hoe tsy nandeha tamin'izay lona ary zay ry havana no antonyity fotoana ity hoe miakatra ao amin'ny tsara indrindra ity na efa mety aza ny fiainanao na ihany koa hoe maro ny fahasoavan'Andriamanitra efa nitoboka teo aminao dia mbola mahita Andriamanitra hoe misy toerana tsara indrindra
zay tian'andriamanitra hitondrananao a ka izay no ifanentanantsika satria ny fotoana eto manapetra fa de manentana zany hoe tongava fa asoanao a ity fotoana ity ny toerana tsy miova eny amin'ny trano fihevana vohany oloko exa ofmata pasika majangabe ambadiky ny oronasa komama watoranao ny lalana omenanao ny taridalana mazava tsara ara-baiboly ampianatranao makasika ny amin'ny atao hoe ahoana ny atonga ny fiainan'ny olona anankiray hiakatra ho any amin'ny tsara indrindra inona ny tokony ataon'ny olona zava-dehibe izy io tadidio fa tsisy fiainana miakatrakatra ho azy ho any amin'ny tsara indrindra izany ratsy mandray fanambarana na mandray teny avy amin'Andriamanitra rehefa votsitra ny teny avy amin'Andriamanitra ka azonao ny tokony atao de tadidio tsara fa tsy azo ninina hotazomina tsisy nizaniza ihany koa afaka hiazonanao zava-dehibe zany ny fanatrehantsika nyity fotoana ity amin'ny fotoana alarobia zany hoe rampitso alarobia am'roamby folo roa taondro de manentana anao sy manasanao hoe tongava fa hasoatsika mianakavy ny fotoana ny asabotsy sy ny alady ihany koa dia fotoana ngezabe zay iresantsika indray makasika ny amin'ny vanim-potoana na vaninandro ny pentecoste ngezabe koa ny fotoanantsika amin'io manomboka amin'ny 7 ora maraina ny asabotsy dia mitondra ny lohahevitra hoe fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra manomboka amin'ity asabotsy ity zany izay seminaire ny fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra izay mitoy ny alahady sady ao anatin'ny vaninandro ny pentecoste ika ny resahana aminao ny makasika an'izany atao hoe fiasan'Andriamanitra amin'ny kery zany rehefa tonga eo amin'ny olona anankiray izay fanahan'Andriamanitra ohatry ny ahoana ny fisioany ohatry ny ahoana ny fitranga nitondra inona eo amin'ny fiainan'ny olona zava-dehibe ny fahalalantsika an'izany ho anao efa niady mafo ia ho anao efa niezaka ho anao efa nanao ny ainao tsy ho zavatra mba hampandeha ny fiainanao de hoy hoe ity misy fotoana anankitelo ngezabe anasako anao hoe tongava amin'ny 7 ora maraina de efa misy ny fotoam-bavaka ny alarobia rapitso alarobia zany amin'ny 7 ora maraina de efa misy ny fitolomana mbavaka eo anatrehan'Andriamanitra tonga ny amin'ny 12 ora taondro miditsika ao anatin'ity seminaire miakatra ho amin'ny tsara indrindra ity ny sabotsy fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra mitoy ny alady ao anatin'ny vaninandro ny pentecoste izao zava-dehibe tokoa ny fahatongavanao ngezabe ny fotoanantsika mianakavy fa hoy hoe fampilaza ho anao ankonana fianakaviana ho anao zay teny efa leo tanteraka mihitsy an'ity fahantrana leo tanteraka mihitsy an'izany hoe trosan'olona misavovona tsy hitanao zay anaovana leo tanteraka an'ireo karazana fijaliana ianao de hoy hoe manolo hevitra anao Andriamanitra manome anao ny taridalana Andriamanitra ary tonga ity ny fotoana zay ahafahanao mandray fanapaha-kevitra tsara ho anao mahita an'izao fanentanana izao tsy kisendrasendra zao fa efa programan'Andriamanitra ela satria mety mbola nysalasala ianao hatramin'izay mety mbola niadevitra koa azy ianao hatramin'izay de ahoana andeha ave ohatry ny ahoana ny fiainako ohatran'izao fa hoy hoe ity ny tsara indrindra ho anao ngezabe ny fotoanantsika mianakavy alarobia amin'ny 7 ora maraina sy ny amin'ny 12 ora taondro ny amin'ny 7 ora maraina dia hoe amin'ny merary mifaingananao Andriamanitra andro tsy fiasana izy io afaka tonga ianao na izy ianao na iza na vaiza ianao na vaiza ny amin'ny 12 ora taondro ny alarobia dia mitondra lohahevitra hoe miakatra ho amin'ny tsara indrindra koavana be ny fotoana ny sabotsy sy ny alahady dia mitondra lohahevitra hoe famatsiana fanalahidy ny famatsiana tsy mitsahatra ngezabe daholo zay fotoana izay ka dia asaina ianao samy fampilaza tongava asoanao ny fotoanantsika mianakavy eny amin'ny trano fihevana vohany oloka exa ofmata pasika majangabe ambadiky ny orinasa komama samy io tahin'Andriamanitra veloma tompoko ameko anao tsy haiky lera alohany atsika pamba maiky sambogno mahery folo amin'ny valo matonaly atsika le mitandregny radio ambarako lera io fa le tsika manenty télé ino koa tokony anomezako anareo lera fa misoratra amin'ny écran io fa hitatsika jiaby ampiaritsika le irany Jean Aimé aleo samy barakay rava vaovao ty matonaly ty kabary mandalo amin'ny tanàna misaotra atsika jiaby nanenty nitandregniny nakay teto. Merci koa amle technicien niaraka tamintsika tao tononoko foana monko Abdel Night tam radio ary niaina tam télé teo ndraiky Aslin na Vaza Gladys nanampy andreo tambadiky tao veloma jiaby bonne nuit lan'izay fahatory